nahita izany, fa kosa maha kristiana antsika. Dia ataonay foana. Faly be aho. Tsy hamerina ny tenin'ilay namako anankiray, tena faly, tena faly aho. Aiza matahotra nareo fa ny tsara tantana ary ny zavatra irinareo any dia ho azonareo. Tsy vao izao ny asa natao teto fa efa nanao mahakasika an'ilay CSB ho resahanao eto mahakasika an'io mahakasika ny fiangonana fitandremana moa izany reto reto solontena. Mbola tianareo ve mbola hanampy an'ny fiangonantsika, hanampy ny mpiara-belona amintsika, hanampy ny fahasalamana? Mbola tianareo ve izany ny hitohy? Atsangano ny tanora izay mbola hanohy.